Fa nany hevitra manoloana ny fisamboaravoarany raharaham-pirenena amin'izao fotoana izao ny filohan'ny mandatezan'ny tena tia tanindrazana na ilay antsointsika hoe Front Patriotique Malagasy Andriamatoa Jean ary James Ratsimba no maromarina kokoa isan'ny nambarany tao anatin'ny fanekeviny moa ny mahakasika indrindra ny fampitehan'ny firenena ary nambarany ihany koa tao anatin'ny fanamarena izay noentiny fa tsy misy intsony ny azo jerena an'ity firenena ity raha izao no mitohy. Ao anatin'ny fampitehana ny firenena malagasy ary ny amparatrana lalina ny vahoaka ao aminy ary izany aravana tanteraka amin'izao fotoana izao ny orinasam-panjakana araka ny fijeriny mandatehizan'ny tena tsy hitandrazana tarihan'Andriamatoa James Ratsimba. Nosoritan'ity fikambanana ity tao anatin'ny fanambarana navoakany androany fa isorona tsikelikely amin'ny malagasy ny zoma izy azy eo amin'ny fananany mba hahafahana manome tombon-dany ny vahiny. Totry ny vokatra vahiny ny tsena malagasy ary tsy avela hitraka ny orinasa tena malagasy toa ny groupe tsiko sy ny savondri malagasy tsy homen-danja intsony ny fampianarana amin'ny sekolim-panjakany ary lasa tao atsokosoko ny fanondranana ny harem-pirenena. Ny malagasy anefa ny hoy ny profesora James Ratsimba no afaka mahoaka ny Madagasikara amin'ny faharavana. Zao fotoana zany tamin'ny fotoana ireny toka nationalisation dia avy eo indray navelona ny privatisera daholo ireny. Tô Solima, tô Jirama, ny RNCF, rava ny CNTM, rava avokoa ny société rehetrarehetra zay tantanany malagasy dia amin'izao fotoana izao zany tena hoe le sisa tavena sisa nipotehana azahoana mamery na romoza dia zao le frantsay any mitady aka an'ireo firma rehetrarehetra reo. Dia jereo tsara fa miverina tamin'ny 1960 mihitsy hoe raha lasa frantsay daholo sy ny vahiny daholo satria karaha nanao mampiasa satria citoyen français raha lasa ny daholo ny orinasantsika rehetra ary eo an-tanany toekarentsika dia vahinona ny antsoina firenentsika ho aizitsika dia raoina. Nampatsiahy ny profesora James Ratsimba fa tsy mifidy olona hivarotra ny tanindrazany ny orinasam-panjakana na ny harem-pirenena malagasy fa olona hiaro ny tombontsoa iombonana.